Mampalahelo tokoa ny tranga tahaka ireny. Lafim-baovao hafa tanteraka kosa no anohizantsika ny fampahalalam-baovao. Anisan'ny mandray anjara tao anatin'ilay loabary an-dasy mahakasika ny fandriampahalemana notanterahana omaly tao amin'ny trano fandraisam-bahiny tao amin'ny Carlton, Andriamatoa Zazah Ramandimbiarison. Raha ny hevitr'ity mpanao politika ity no asian-teny dia mametraka ny maha manan-danja tanteraka ny fanabeazana ny tenany. Ndao arahantsika ny antsipirian'izay hoentin'i Claude Rasoloson amin'ny sarin'i Mamy Rasoanaivo. Maro vao nisy minisitra anankiray avy any Tanzania dia nilaza izy. Noho ny fahitana ny fiainan'ny vahoaka malagasy izay tsy mandeha amin'ny laoniny intsony no nanosika an'Andriamatoa Clément Rakotondranaivo nikarakara laom-bary an-dasy manodidina ny fandriampahalemana omaly tetsy amin'ny trano fandraisam-bahin'i Carlton. Raha nandray fitenenana Andriamatoa Zaza Ramandimbiarison dia nanamafy ny maha zava-dehibe ny fampianarana izay tsy mionona amin'ny fanabeazana any am-pianarana ihany. Ahoana moa izany no hahavoky hinanany kanefa izy tsy afaka mihaino dia dikan'izay izy manao zavatra tsy mety n'aiza n'aiza misy an'ilay izy. Izay zavatra izay mahatonga an'izay dia ilay rafitra misy hatramin'izao. Izay no zavatra henonay raha mbola nandeha erak'izao tontolo eraky ny izao tontolo izao sy teto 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 amin'ny tany teto an-tanindrazana, ny zavatra diavin'ny olona dia fandriampahalemana. Raha ny voalazan'ity mpitarika iray ao amin'ny antoko Mafy na Madagasikara Fivoarana ity dia tsy tokony holazaina fotsiny ny hoe fifidianana madio sy mangarahara fa tokony asehon'ny eo anivon'ny Cenit izany. Ny vahoaka tsy manana an'izany hoe logiciel izany. 80% ny vahoaka tsy manana an'izany. Fa ny tadiavin'ny vahoaka dia tsotra, asehonay fa tena zavatra marina ny hivoaka ao. Ary ny fomba ampisehoana an'izay dia andramana ny fomba fitaovana rehetra eo ary aseho amin'ny olona hoe io marina fa raha na zao no natao teo solontenan'ny olona dia izao marina ny voka tao. Fa tsy hoe rehefa olona any ivelany no miteny, za akory tsy milaza hoe tsy tian'ny any ivelany dia mety, na koa ry zay olona manana expertise ilay izy dia mety, fa mba hajaina koa ilay vahoaka hoe zavatra misy. Irin'ny vahoaka raha ny voalazan'ny mpikarakara ny hetsika ny hisian'ny fandriampahalemana amin'ny lafim-piainana rehetra ary mbola hisy hatrany ny fikarakarana lombary an-dasy tahaka itony.